Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Oh, une fraîcheur instantanée. Idéale pour la maison et tous les espaces. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre à Manoul Chanao ni le JT. La vache qui rit, Manoul Chanao ni le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous présente le JT. Intense de fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Miarabantsika tompolasy tompoko vavy mity takariva ny sabotsy fa 20 ny volana aogositra taona 2024 ty manasanao zay naraka ny vovoatra amin'ny farany eto amin'ny légité ndetsika naraka vetrany ireo lohatem-baovao ho an'ny anio. Teny Karaobato ny alarobia lasa teo ankizy vavy iray no nibataina lehilahy roa rehefa avy nitoranin'izy ireo tamin'ny mosoara nisy ranom-panafody. Nentin'izy ireo tany amin'ny trano iray kinanjo tafaporitsaka niaraka tamin'ny ankizy vavy roa hafa efa voatazo tao. Pamilina tompona raikitra ambony iray eo amin'ny fitondrana no voarorona naroatra aranofo zazavavy kely tsy ampy taona izay zanaky ny mpanofa trano ihany teny Ivato. Nanao hetsika ireo mponina sy zanadrazana ao Ambokarivo Toamasina izay nanohitra ny fakany orinasa karana iray ny tanin'izy ireo. Ampahan'ireo vaovao izay atolotra ho antsika ato anatin'ny légité ho any anio ireny fa isan'ny vaovao ihany koa mahoraka ao anatin'ny layonina no aratsika vetrana. Vovony trangampiaramonina no isan'ny songadina tatan'ity tapany voalohany layonina ity nalazalaza ny resaka alajaza teny amin'ny commune Karaobato ao anatin'ny district n'Antananarivo Atsimondrano tao ao. Maromaro ateo ireo petadrindrina milaza zazavery. Zazavavy iray tokony amin'ny 7 taona teo eo no sany tantarany nanjo azy ny alarobia lasa teo no bataina rolahy izy rano fitantarany ka nentin'izy ireo tamina trano iray saingy tafaporitsaka avy tao niaraka tamin'ny vehivavy ankizy vavy anankiroa hafa. Nametraka fitorina ray aman-dreniny saingy mana ny tsy ahita ny rariny sy ny marina satria voalaza ho mpanambola eo an-tanàna ireo voaroroy. Tato-baovao eo amin'ny latsary ny kasambola mana. Ny alarobia atoandro lasa teo no nisehony tantara teny Karaobato ao anatin'ny district n'Antananarivo Atsimondrano. Andalana ho any amin'ny renibeny ity zazavavy kely sahabo 7 taona no sendra olon-droa. Tamin'ny alarobia tokotokony tamin'ny 12 entre amin'ny 12 amin'ny 12 sasany teo eo le zavatra nitsanga. Fily zaza ny tonga taty aminareo. Tamin'ny ray latsaka fatelo izy ny tonga taty fa mbola tsy nitantara direct izy fa mipetraka izy dia izay izy vao nitantara dia sady nitomany be izy avy eo. Le fitantara? Ahoana zay? Ohatran'ny le fitantara? Nitomany izy sady nisefisefy be mihitsy dia mitony alondrio dia aza mandaingy izay ny teneniko eo ampanasana lamba dia mitony alondrio avy dia aza mandaingy amin'ny mama. Dia ty tazominy sandrindry aory mama ozy izy aloha tantaraiko fa manjary tsy tadidiko. Za fa tany pipeanay dia andeha hody dia tamin'ilay andeha hody dia sakana izay lehilahy izay dia saika andeha hivoaka ny arabe dia avy eo nanakananako ilay anankiray dia hoy izy teny hoe dia saika hianto vonjeo dia nitapenany tamin'izay mosoara izay mivavaka dia torana. Dia avy eo batainy dia nisy olana tany dia nisy olana tany hoe fa hoentinareo hoe iny zazakely iny dia hoentina mody ny trano fa torana tary dia avy eo any hoentina tany amin'izay trano izay dia nisy le trano tsisy olona mipetraka fa biby mipetraka ao anatin'ilay trano dia nasolo ilay biby tao dia napetrany tao dia nisy ankizy vavy anankenina tao. Dia anankiefatra olona olany dia avy eo vonoiny dia ilay anankiroa mbola tsy maty dia avy eo tamin'ilay lahy zareo dia ozy ny teny hoe andao ny loha ilay tiany dia hitady sakafo
dia nitady sakafo tany, dia ilay bandy anankiray niandriny teo, dia avy eo dia nisotro be dia nikapohany tamin'ny ilo dia nianjera izy, dia saika nianjika anay dia nisy vaty dia voafingan'ilay vaty izy dia lasa izay nitsoaka. Fa ianao ilay tamin'ilay torona izany taiza na tsy aro tena? Teo amin'ny arabe. Dia ianao daholo ilay tantara rehetrarehetra hoe nisy olona nanontany soatr'izany, hitanao sy ianao daholo amin'izay? Ie. Dia efa tafatsoka nareo dia ohatran'ny taiza lalana reo nandeha nitsoaka? Ilay ankizy vavy anankiroa any lasa tany any Ambodifandry dia sanaka ny commune. Izany hoe teteka akaiky tetehany izany ilay trano? Ie. Navenana ilay trano izany ao dia tadidinao ilay trano? Ie. Tsy nataondreo ninona ianao? Ie. Tsy nino izany ny reniny ka niantso andreniny, izany hoe reny ben'ilay zaza izay tany ampilarina tosika fameno. Tsy miova tamin'ny fitantara nefa ilay ankizy vavy, farany dia tapa-kevitra izy ireo nanantona carte mobile. Izay aloha nanao taratasy teo amin'ny fokotany satria izay alohan'izay action izay nampianjo carte mobile aloha za voalohany indrindra, dia ny carte mobile nandeha teny amin'ilay toerana mijery an'ilay toerana. Avy nijery an'ilay toerana ny carte mobile dia miteny izy hoe manaova taratasy amin'ny fokotany aloha izy dia avy eo afaka ampiakarina any amin'ny polisy. Dia nanao taratasy tamin'ny fokotany avy nifizeko teo amin'ny fokotany ny taratasy dia avy eo niakatra tany amin'ny polisy. Nitoy moa samy natao enquête na zanany zanako na le olona, dia avy eo moa izay nanao tatitra tao amin'ny maire, dia maire no tany amin'ny polisy aloha dia niteny zareo hoe mbola miandro taratasy any fitsarana hozy izy anaovana ilay perquisition ilay trano. Dia avy eo izay nandeha izay telo izay efa miaraka amin'ny zanako miaraka amin'ny mamako moa, dia avy eo miverina tao amin'ny fokotany, dia tao amin'ny fokotany niteny taminay ndana hozy izy miakatra any amin'ny maire, manao tatitra any amin'ny maire hoe efa tany amin'ny polisy izay maire fa nisy zavatra ohatran'izao. Dia za moa tonga dia niraisin'ny monsieur le maire, vao nitantaraiky tamin'ny adjoint ilay izy dia tonga dia niraisin'ny monsieur le maire dia nitantaraiko tamin'ny monsieur le maire izy, dia monsieur le maire naka polisy niantso an'ilay nanao ilay enquêteur izany dia ireo tonga tao amin'ny commune avy eo nandeha tany amin'ilay toerana izay makin'ilay polisy, dia nisy olona tratra moa izany tao fa lazainy fa hoe mpiampina an'ilay trano izy. Tsy nahita ninona nareo? Hitanay tao aloha ilay zavatra nitenen'ilay zanako, akoho, vorona, kisoa, izay zavatra nitenen'ilay zanako. Ilay trano tsy hitanao? Ilay trano natosika kely ilay zanako dia taiza ho ay ianao nanana dia tato izy izy ry mamy. Dia nijerevako ohatran'izao ilay trano, ohatran'ny hitanao ilay ohatrany anaty garage ireny, natositosika any ilay zanako moa avy eo hoe aiza ho dia tato amin'ny sisiny tato izy ry mamy. Dia avy eo ary ilay polisy moa mbola niteny taminazy surindrio izy fa tato dia izy. Dia avy eo moa nisy vehivavy nivoaka avy any hoe mpanampy ilay olona vazavazan'ilay zanako, dia nisy polisy moa niteny tamina hoe tony fotsiny ianao madama izy satria vazavazainy be ilay zanako tsy tato izany ndrio izy. Dia ilay zanako moa nandahatra amin'ny farany fa hoe tato aho izy tena tato, tena marina fa tato ianao mama, tato aho izy mama, tena tato aho mivoaka vaky mihitsiny aho izy. Any amin'ny polisy ny raharaha ary voalaza fampiakarana fitsarana amin'ny alatsinainy izao. Manamafy ny tsy ahitany marina sy ny rano nefa ireto fianakaviana ireto noho ny filazany fa olona manan-karena sy manan-katao ireo tompon'ny trano voalaza ho intanana an'ireo ankizy vavy. Hiakatra parquet amin'ny latsinainy izany ilay izy araka ny filazan'ny polisy hoe hiakatra parquet amin'ny latsinainy amin'ny valo sasany ilay izy. Dia matokana nareo fa hivoaka amin'ny maro? Za aloha izany raha manokana ohatran'ny matoky fa hivoaka ny raharaha fa araka n'ilay hoe ilay olona aloha izany azo lazaina hoe tena mpanambola eto tanàna moa izany ilay olona, dia izay fotsiny mampananana fa raha ny fahatokisako aloha izany tokony ho hita mihitsy ny marina. Nalaza ho be zazavery sy tsy hita teny akarobaty tao ao raha ny filazan'ireo mponina, feno pitadrindrina milaza zazavery eny rehetra eny. Ity izao zazalahy 70 taona voalaza ho tsy dia salamasaina no tsy hita. Ity ndraiky izy vavy 70 taona no tsy hita nomboka ny 17 aogositra lasa teo. Trangam-piarahamonina trano fa eny Ivato mpamilina tompon'anaiky ambony iray eo amin'ny fitondrana no voarorona ny roatra aranofo zazavavy kely tsy ampy taona
zanaky ny mpanofa tranony ihany ity niarany herisetra zay nataony nanomboka ny farany taona 2024 ity. Ny volana Jolay 2024 nefa novoana lalany zava-nisy ny ray aman-dren'ilay zaza 7 taona. Efa nitanina ponja vonjomaika io lehilahy voaroro io ary verina hiatrika fitsarana ny alatsinainy 13 Aogositra ho avy izao. Nangona vaovao ifeno Ajarianina sy Anjara Kotonoray. Mpitandro ny filaminana ary ny sahana asa familiana ny fiaran'ny tompon'andraikitra iray eo anivon'ny governemanta ankehitriny no voarohirohy tompon'antoka amin'ny fanararaotana ara-nofo zaza tsy ampy taona. Mitantara ny zavatra niaina ny Nasia 7 taona araka ny nambarany mateti-pitranga ny fanararaotana natao taminy. Za tompo ilay mbola nandrarana Akasia za tompo koa dia nirava tamin'ny 12 dia natsony le tompon-tranonay hoe Nasia dia niteniko hoe ahoana dia niteny amby aty dia niteniko hoe fa maninona ampanaoviko zavatra indrio niteniko hoe dia niakatra tany ambony tany aminay ahy nambara dia avy eo amin'izay ny sotomo ny tanako dia nentiny tao amin'ny dosy dia efa matetika zany le izy natao efa fataony fa matetika zany le izy ny zokona iny teny ango azy zany voaloha. Fa nanino ianao tsy niteny tamin'ny voalohany? Ka satria izy niteny hoe raha teneninao amin'olona zany dia tsy maintsy voaroky anareo. Voaraona tsy mahazo miteny amin'iza na amin'iza ity zazavavy kely ity raha ny fitantarany. Efa saika niaran'ny fanararaotana ihany koa ny zokon'ny vavy izay nitaraina tamin'ny reniny avy eo. Tamin'ny zaraka 12 taona indray dia za rery lolao teo an-tokotany dia natrony hoe avy za tsy nafantatra hoe ampanaovinina fa natrony dia nanaraka anazy dia tonga tany amin'ilay trano izay vao niteny hoe aza miteniteny rehefa ampanaoviko zavatra dia omeko vola za amin'izay natahotra dia avy eo nitsokanody dia rehefa tonga tany aminay amin'izay dia nanaraka koa izy dia nanontany izy hoe ao ve mamanareo dia mamanay tamin'izany tsy tao dia namaletsy aho izy dia rehefa tety amin'izay zandrinay zay rehefa nitantara tamin'ny mamanay dia ozy mamanay rehefa misy ohatran'ireny dia miantso vondro mafy be. Dia mbola tsy nataony ninona? Mbola tsy nataony ninona. Tamin'ny volana Jolay teo vao nahafantatra ny zava-nisy ny ray aman-dreniny. Nanano sarotra ny nanambahany tranga tamin'ny rainy araka ny ren'izy mirahavavy. Voatery nampiakarina ny raharaha ary notanana vonjomaika tany am-ponja ilay voarohirohy tompon'ny trano nipetrahan'izy ireo eny am-pandroana Ivato ihany. Ary le zavatra sy voizay zany nataony fa efa indroa zany ny fantatra efa niankoatran'izay mbola sy fantatra ary raha izay zany sy nijoro ohatran'izao dia mbola be da be zany zaza ho victime an'io rangaha io. Viseny zany hoe tompo trano miara-monina aminao ve iny ndray no nametaveta ny zanakao. Izana manatitra an'io sy maka an'io ampianarina matahotra satria nisy fotoana zay manko ohatran'ny somary nirongaronga tsy fanolanana zaza io dia matahotra dia lasa ianao manatitra an'ilay zaza mandeha mianatra ka izy ity sy liany amin'ny atahoranao no navoanao fa olona eo ampototongotra anao eo anoloanao. Miverina miatrika ny fitsarana ny rotonta amin'ny alatsinainy 13 Aogositra izao. Manany tsy fangararana eo anivon'ny fitsarana ny fianakaviana etsy ankilany. Ataon'ilay voarohirohy fitaovana anadiovana tena hatramin'ny mpiara-miasa aminy eo anivon'ny andrim-panjakana ny asany hoy ity rain'izy mirahavavy ity. Any Tomasina kosa manohy ny etsim-panoherana ny fibodon'ny orinasa lehibe iray nitaniny ny mponina ao Ambokarivo. Tamin'ity androany ity nisy nietsika fanairana ataon'ireo mponina namafy fa misoratra amin'izy ireo mazava tsara ny tany amin'ny alalan'ny karatany. Miantso tompon'andraikitra idiry akaiky ity raharaha ity ny mponina ao Ambokarivo Tomasina. Hiakatra fitsarana amin'ny alatsinainy ho avy izao ity raharaha ity. Nanangona ny vaovao tanantoerana Iremy Prudence mitatitra izano antsika kosa miaro Sorojoravaka sy Doda Rajarinjato. Niverina nanao etsika fanairana indray ny solotena ny mponina miaraka amin'ireo zanadrazana eto Ambokarivo Tomasina manoloana ny fibodon'ny orinasa lehibe iray ny tanin'izy ireo. Ambaran'ny mponina fa tsy mazava ny nahazon'ilay orinasa lehibe ny tany ao Ambokarivo Tomasina nefa manana porofo amin'ny alalan'ny karatany ireo mponina fa misoratra amin'izy ireo ny tany. Miantso ny tompon'andraikitra tsy tanila manoloana ny zava-misy ireo solotena ny mponina ao an-toerana. Satria efa nazava tsara ngamba ity tany ity fa efa azo mifokon'olona
ara-dalàna avy tany amin'ny mera jusqu'eto amin'ny finiavin'ny chef-pokotany. Everitsika angamba fa ny mahita ny lalana ny tany dia chef-pokotany dia ben'ny tanàna. Nefa izany dia ho lavy ny filatex fanazy ilay tany. Ka amin'izay zavatra izany dia midikiny izany ilay vahoaka fa tsy anaiky satria ino ny antony? Tsisy fifanarahana fa ambolaitra. Izany nahatonga anay izany miziriziry amin'ny heviny izahay tsy manaka ny asa-mpanjakana ohatroatra raha ilaina izay. Le problème zany misy tetikasa zany hiditra eto ka noho zany fa mazava tsara fô tany ty aloha tany Madagasikara fa ny am-panjakana fa nefa kosa mba iarovana zany satria mahazanazanay zany amin'ny fasana ity mba iarovana zany tandrasanay zany zay monina eto zany mba tokony mba tsy hoe ikitikitihana zany mba ampanajagna zany le zavatra fa tsy hoe atao ankeriny. Ny fanirianay zany dia mba ho isy tompona andraikitra avy any fotony zany mba tonga eto jeren'izay olana zay. Satria zay zany mba mangataka ihany hoe atrangitrangy tamin'ny topo hoe mba mangataka zay hoe aiza le foana dossier ilazana fa hoe any société io le tany ty. Faharoa izahay moa dia efa mangataka koa zany zahay hoe mbola tsy misy zany fe-potoana nelan'ireo fokon'olona tamin'ny tany ty. Volombelona zany angamba hitatsika misy voly ao, misy fasana ao. Tsy nahita mihitsy zany zay na hoe ty topo na ty domaine nandeha nandrefy tany taty. Ka le voan'le titre mihitsy zany tsy mazava mivahoaka. Satria zany nanao titre zany misy lalàna ny arahana amin'izay zavatra zay, misy apitsopitsony procédure rehetrarehetra. Ka tokony ho antso voisin voisine taty izy. Toerana manatantara ny tany mampifanolana ny mponina amin'ilay orinasa lehibe raha araky ny filazan'ireo zanadrazana tany misy fasana sy vokatra maro ny tany kasan'ilay orinasa ananganana fotodrafitrasa io. Voalohany dia lazainy fa tsisy fasagna teto. Raha nareo malala angamba fa hitanareo io fasagna io fa tsisy fasagna izy io. Raha vao tonga taty angamba doliance tonga taty tamin'izay fotoana zay. Zay aloha dia ray aman-dreny fotony eto Ambokarivo. Ka noho zany ifasagnanay eto Antsangam-Bato dia zay ny tegna zanadrazana fa tsy mba honohono. Ka noho zany dia ity fasagna ity zany tsy anisan'izy fa anay zanadrazana zany ity fasagna ity. Ka io voalohany indrindra vaovolombelona zany io fasagna misy brique io tegna razambeny taloha hatram'izay iny voalohany razambeny teto amin'ny faritany ity Ambokarivo ity amin'ny malagasy anay ary mahazanadrazana anay eto. Zany itenenako eto ary zay agnatrany zany zay miara-monina eto zanadrazana daholo zay ankatrany zany. Efa nisy ny hetsika fanangonan-tsony nataon'ireo mponina ny herinandro lasa teo ento manohitra ny fikasan'ny orinasa lehibe aka ny tanin'izy ireo. Amin'ny alatsinainy ho avy izao kosa no hiakatra fitsarana ny raharaha raha ny fanazavana voaray hatrany. Manomboka antsika dia naraka indray ireo vaovao izara roa ao anatin'ny actu. Ireo vaovao manodidina ny valanaretina Covid no arahantsika amin'ity tapany faharoa ity hifarana rahampitso indray ny amena ara-pahasalamana. Rahampitso no fantatra fa tokony hiteny ho antsika indray mitondra fanjakana na ny filoham-pirenena na ny prime ministre izay ilaza ireo fepetra manaraka ho any ady amin'ny valanaretina. Efa azo ambara ho novahana izany tamin'ireo fepetra farany afa-tsy ny fisokafan'ny sistany sy ny fanaovana arovava orona. Niroso tamin'ny fatra faharoa teo ny fanaovana vaksiny fanefitry ny coronavirus. Efa afaka no fampisehoana kalamanjana saika nanerina nosy ho anteto Analamanga dia mbola anaty efitrano sy tsy mihoatra ny 700 sy manaja ireo fepetra sakana ara-pahasalamana ny fampisehoana. Hita eny rehetra eny fa mihamaro ireo tsy manao arovava orona intsony na manao ihany fa any ambansoka. Tsy voaja ihany koa ny elanelana 2 metatra sy ny fanasana tanana amin'ny rano sy savony na gel. Efa mihena be rahateo ireo tranga vaovao mbola mitoetra nefa ny coronavirus. Le coronavirus ne grippe izy io fa grippe mahery fotsiny zany le izy. Dikan'izany iarahantsika mahita fa amin'ny grippe tsy misaraka amintsika foana zany. Misy foana hoe voan'ny grippe kely hono dia io zany zao hatramin'izao tsika amin'ny teny zao dia raha jerevana ny maneran-tany mbola misy le izy ary lasa misy endrika vaovao le variant delta
izay hita hoe ainga mpifindra kokoa sady matanjaka kokoa maneran-tany zay a fa eto amintsika aloha zany mbola tsy izany fomba ofisialy hoe misy an'izay ndika zany dia efa mbola miara-monina amin'izao tontolo izao zany le Covid-19 dia zay a no mbola ilana fitandremana foana hatramin'izao satria raha mbola naray ary mbola misy eto amintsika eto dikan'izany hoe dia mbola any fiarahamonina amintsika eny zany ilay izy any amin'ny mpiara-milahatra amin'ny bus amintsika eny eny amin'ny mpiara-miasa mpiara-mivavaka mpiara-manasa lamba eny izy zany fa ny olona mitondra le izy tsy voatery hoe marary hita maso a fa zay le hoe porteur sain zany hoe mitondra le izy nefa tsy marary a. Efa eto amintsika ny fatra faharoa amin'ny vaksiny AstraZeneca. Efa maro nanao izany. Tsy misy afa-tsy fanaovana vaksiny ihany no ahafana miaro tena sy ho fepetra amin'ny fivezivezena maneran-tany. Mikasika ny hoe vana ny système ve satria io ngamba ny miankina amin'ny fivoaran'ilay izy maneran-tany mihitsy satria na voaina raha ny système dia le firenena hafa sy andehanana sy hidra ty amintsika ve mbola betsaka le coronavirus ao amin'izay firenena izay indrindra fa le variant delta dia ataontsika hoe namivoatra le izy nefa le hisokatra makaizitsika raha mbola misy io zany ngamba mety miankina amin'ny fivoaran'ilay izy maneran-tany. Ny dikan'izany zany ny izay olona efa hiomana hivoaka Madagasikara zany zao dia velona fa tokony tsy maintsy manao vaksiny satria izay firenena ho vatanina zany tsy maintsy mitaky an'izay daholo hoe vita vaksiny ve ilay olona zay aloha dia zavatra mety ho azo antoka ny isin'izay a fa raha amin'ny Madagasikara dia zay koa zany mahatonga antsika tanina daholo hanao vaksiny ary efa namoraina mihitsy zany ny fanaovana vaksiny manatona ny CSB sy ny hôpitalim-panjakana amin'ny ankapobeny dia efa misy manana le izy foana. Mbola mikatona nefa ny sistany eto Madagasikara sehatra asa maro indrindra fa reo mifandraika amin'ny fizahan-tany sy fitaterana no mitaky sy mangataka ny mba anomoany izany. Anomboka ny alatsinainy ho avy izao ka hatramin'ny 4 septambra ny fanaovam-baksiny faharoa fanefitry ny Covid ao Antananarivo renivohitra toerana 3 no anatanterahana izany dia ny mikanja ny Malakam eny amin'ny CSP2 Andravoangy ary ny CSP2 Namotana entanina hitondra karatra vaksiny sy karapanondro kosa ireo rehetra anao izay fatra faharoa amin'ny vaksiny fanefitry ny coronavirus izay. Vovoatatery ny Miarosolojiravaka sy Doda Rajarinjato. Ity ilay filazana navoaka ny fiadidin'ny tanàna Antananarivo renivohitra mampafantatra ny tetiandro anatanterahana ny vaksiny faharoa fanefitry ny Covid. Anomboka ny alatsinainy 13 Aogositra izao ny fanaovam-vaksiny faharoa eto Antananarivo manomboka amin'ny 10 maraina hatramin'ny 4 tolakandro. Toerana 3 no azo atonina rehefa hanao vaksiny eny amin'ny kianjan'ny Malakam, eny amin'ny CSP2 Andravoangy ary ny CSP2 Namontana. Hatramin'ny 4 septambra ny fotoana natontosana ny vaksiny faharoa ho an'Antananarivo renivohitra ka amin'ny 7 maraina hatramin'ny 4 tolakandro ny ora fisokafan'ny ivotoerana isaky ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Manomboka amin'ny 7 maraina hatramin'ny 2 atoandro kosa zany rehefa sabotsy. Entanina hitondra karatra vaksiny sy karapanondro ireo rehetra anatanteraka ny vaksiny faharoa fanefitry ny Covid. Any ivelany mahomby amin'ny taha-maherin'ny 700 isanjato ny fitsaboana amin'ny alalan'ny AstraZeneca araka nambaran'ny vondrona AstraZeneca na afapo ny andrana rehetra natao andrefesana ny fahombiazany miaro amin'ny tranga misy soritra aretina sy fivoarana izany mankany amin'ny tranga misy fahasarotana ity fitsaboana amin'ny hery fiarovana ity. Ny fitsaboana amin'ny AstraZeneca dia afaka mampiena ny tranga manao soritra aretina amin'ny taha 700 isanjato. Nanambara ny vondrona mpamokatra ny AstraZeneca omaly fa nahazo vokatra tsara izy ireo tao anatin'ireo andrana rehetra natao. Mahomby arak'izany ity fitsaboana tao amin'ny AstraZeneca ity ho fanefitry ny valana aretina Covid-19. Mampiena ny fitombon'ireo soritra aretina ao amin'ireo olona marefy izany. Tsy nahomby ity fitsaboana amin'ny alalan'ny hery fiarovana ity tamin'ny voalohany raha natao tamin'ireo olona efa voan'ny coronavirus izany teo aloha. Kanefa raha atao mialohan'ny hatafidiran'ilay valana aretina ao anatin'ilay olona ny hery fiarovana, mahomby ity fitsaboana ity araka ny nambaran'ny vondrona AstraZeneca ihany.
Araka nambaran'izy ireo hatrany, mampiana amin'ny tafito amin'ny fitopolo isan-jato ny mety ampivoatra ireo sotran-tsaretiny izany, araka ny valin'ny andrana dingana fahatelo navoakan'izy ireo. Andrana natao tamina olona maro izany. Ny tanjona amin'izany dia ny andrefesana ny tany fahombiazany. Nanambara mihitsy ny vondrona AstraZeneca fa tsy nahitana tranga misy fahasarotana sy lavo ny valanaretina Covid-19 rehefa nampiasana ity fitsabony ity. Hijanona ny ivelany trantsika amin'ity vaovao farany tapany faharoa ity mikoropaka mankeny amin'ny seranam-piaramanidina ao Kaboul, renivohitra Afghanistan ireo sivily amin'izao fotoana. Vao herinandro nakandro Taliban ny fahefana mikorontana ny firenena. Mangoroa ireo mponina mbola tavela ao amin'izao fotoana. Manao tify-danitra ireo Taliban anaparitana ireo olona eny amin'ny seranam-piaramanidina Kaboul. Sabo amin'ny herinandro izay nakandro Taliban fahefana, Amanarivony maro no mikasa ny tsokan'ny Kaboul renivohitra Afghanistan. Manao tify-danitra nefa ireo Taliban anaparitahana ireo olona eny amin'ny seranam-piaramanidina. Misy ireo sitina no mandeha tsy feno tanteraka aza ny seza rehetra satria sakanan'ireo Taliban ny mponina Afghan mikasa ny tsoka. Misy amin'ireo ray aman-dreny no mandefa ny zanany saoty tamboho mihitsy ampitsoahana azy ireo, mangorohoro ireo mbola tavela ao an-toerana amin'izao. Araka ny nambaran'ny firenena mikambana, mitady ireo Afghan ny asa ho an'ny OTAN ireo Taliban. Nanomboka hatramin'ny nandraisan'ireo Taliban fahefana, manjaka ny korotana kian'ny olona maro Joe Biden amin'izao. Ny fametrahana ny tetezana nabakabaka napetraka teny amin'ny seranan'ny Kaboul no stratejia lehibe indrindra napetraka hoy izy. Vondrona piady no manara-maso ny hetsika rehetra amin'izany. Ny tanjona dia ny hanamorana ny fitsoahan'ireo mponina. Nanambara ihany koa izy fa mifandray mivantana amin'ireo Taliban hatrany Etazonia hanamorana ny fahafahan'ireo sivily miditra ao amin'ny seranam-piaramanidin'i Kaboul. Kanefa vahiny ny ankamaroan'ireo tafavoaka ny renivohitra hatramin'izao. Ireo Afghan kosa miady mafy ho tafavoaka. Mikadona any amin'ny Golf, bazy Amerikana, ny sidina miala avy ao Kaboul. Feno nefa izy amin'izao, nahodiny Etazonia any amin'ny bazy any Alemanina noho izany, ny sidina rehetra. Misy ihany koa ireo mikadona any Espagne sy Paris. Les Afghans sont aussi arrivés en Espagne, on le voit sur ces images, ou encore en France. Ny tapany fahatelo amin'ny logité no rahantsika manomboka izao ary saina anaraka izany hatramin'ny farany rehefa avonao fitsidiana tany amin'ny faritra Atsinanana, marimarina koa tany Tomasina Omaly. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia nainga Omaly alina ihany ho an'ny Frantsay indray mba hanatrika ny fiainan'ireo mpandraharaha ao anatin'ny MEDEF na ny Mouvement des Entreprises de France. Mpandraharaha malagasy maro no fantatra fa niara-dita aminy. Tato-baovao eo amin'ny rinatsariny Ianjara Kotondray. Tao amin'ny pejy Facebook no nampafantara ny filoham-pirenena malagasy Andry Rajoelina ny fialany teto an-tanindrazana Omaly takariva ho an'ny Frantsa. Zava-drolo ny fotodiany sy ireo délégation miaraka aminy. Ny fiaona amin'ireo mpandraharaha francophone ao anatin'ny fiviriny MEDEF na ny Mouvement des Entreprises de France. Ny faharoa kosa ny fiaonana amin'ireo diaspora malagasy ny sabotsy ho avy izao. Ho andry voalohany dia andry fitenenana fanokafana ny fiaonam-beny MEDEF ny filoha malagasy ny talata tolakandro ho avy izao ao amin'ny hippodrome de Longchamp. Ny ampitson'io isy délégation natariany no hiaona amin'ireo mpandraharaha frantsay ao anatin'ny fiaonany filan-kevitry ny orinasa any Frantsa sy Afrika tatsinanana. Mpandraharaha sy tompona orinasa malagasy maromaro ihany koa no miara-dia aminy ka handray anjara amin'ny fiaonam-beny IREF, francophonie économique. Mpandraharaha ao anatin'ny GEM, Groupement des Entreprises de Madagascar, sy ny GEFP, Groupement des Entreprises Franches de Madagascar, ny SEBTP, Syndicat des Entrepreneurs du Bâtiment et des Travaux Publics, ary ny SIM, Syndicat des Industries de Madagascar. Pejim-baovao ny sosialy kosa nanomboka ny taona 10 tanora frantsay misedra olana ara-pianakaviana no beazina eto Madagasikara apetraka amin'ny fianakaviana any ambanivohitra ary ampahalalana ny fomba malagasy ireo tanora ireo ary mitondra ny anjara birikiny amin'ny fampandrosoana ny toerana ny taizana azy. Tanora iray navita namatsy rano fisotro madio any Tsarameafara, fokontany iray amin'ny distrika Moramanga no isa no entin'ny feno ajarianina sy kasambola manana ato anatin'ny fanadidiny ity. Manana olana ara-pianakaviana avokoa ireto tanora frantsay ireto. Isan'ireo ankizy beazina eto Madagasikara amin'izao fotoana. 9 volana farafahakeliny no fe-potoana hijanonan'izy ireo aty vao averina any Frantsa. Manisafidiny kosa nefa ilay ankizy na nijano eto Madagasikara na tsy aorian'izay. Ho an'ny sidiny manokana 12 taona izy. 3 taona izy izay nody eto Madagasikara ka tsy mikasa ny hiverina any Frantsa noho ny fahitan'ny fahasarotan'ny fiainana ny laozan-tany. Et je trouve que le séjour à Madagascar c'est bien jusqu'à maintenant. Il y a peut-être eu des difficultés et tout ça, mais la vie à Madagascar est plus simple qu'en France. Différencier un peu la France à la Madagascar. La France, pour être vraiment franche,
on n'est jamais content de ce qu'on veut. On a 1 euro, on n'est pas content. À Madagascar, sans rien, ça fait la joie de vivre partout. Fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana mpanao soa ny Banda Spring misahana ireo zaza tsy ampy taona voatery alefan'ny fianakaviana mamonjy akanina toeram-pifehezana any France ka alefa eto Madagasikara. Apetraky ny fikambanana amin'ny toerana ambanivohitra ireo tanora ireo, iray isaky ny fokontany, miara-miaina amin'ny olona any ambanivohitra ary mahita ny fahasahiranana misy. Mbole zaza avy any ivelany zany tonga aty aminay aty ambanivohitra dia ankizy biazina izy ireo. Dia ampianarina ny fomba malagasy rehetrarehetra dia miara-miasa amin'ny zavatra rehetra asa misy ny asa manokana, misy iarahana amin'ny fokon'olona. Amin'ny ankapobeny zany ny raharaha rehetrarehetra hoe mahandro sakafo, mamafa tokotany, maka kitay, mandeha miasa eny tamboly, mandeha maka rehefa hoe tonga amin'ny fararano dia mandeha mijinja vary. Zany zany atao daholo zany rehefa asa aty ambanivohitra, ampianarina anazy le izy satria tsy hainy. Beazina iova fijery sy fitondran-tena ireo tanora ireo. I Kilianina izao nahavita namatsy rano an'ny fokontany tsara miafara aty amin'ny komuna Anosy Ifody ato amin'ny distrikan'ny Moramanga. Tato izy nono beazina ary ny fahatsapan'ny fahasahiranam-ponina no nanosika azy ny tady vahaolana araka ny mpiandraikitra voalohany ao amin'ny fikambanana. Azy efa tonga aty amin'ny tontolo ambanivohitra io izy dia mahita ny fahasahiranan'le tontolo eto ambanivohitra tokoa dia zay no mahatonga azy hoe na dia manana fahasahirana izy mbola misy sahirana kokoa noho izy nefa mihoatra zany zay no mahatonga ny fiovana eo aminy. Rehefa tonga eto izy mahita an'izay fahasahiranany vahoaka zay dia mitsizy ao aminy ny etaeta zany te hanao zavatra zany ka ny tanora zay tonga etseto zany tsakana afaka dia saminy naminavina daholo foto-drafitrasa zany entina nampiana an'le ambanivohitra zay tobiany zany. Ny janonany eto zany en général zany dia 9 mois fa io moa zany herinareo to fa misy efa 2 ans sasany teto, misy efa 3 taona ny antony mahatonga an'izay dia ny any mihitsy zany mangataka mbola janonany, misy koa le ankizy mangataka hoe za hijanona eto. Fa misy koa nefa le any ivelany miteny hoe za maka aty izy dia potika fotsiny asa efa nataonareo taty fa aloha izy aty foana. Mahenika ny Madagasikara ny fikambanana ary efa maro ireo tetikasa no entin'ireo tanora ireo anasoavana ny tanàna nandray azy sy nanabe azy ireo. Merci beaucoup. Mbola anatin'ny fotoanany fialan-tsasatra antsika amin'izao fotoana mbola resaka any koa ny any Mahajanga ny farinandro avy io amin'ny alalan'ny Tournée Star Janga 2021 fanentana sy fampisehoana iarana amin'ny mpanakanto kalaza telo eny amin'ny Grand Pavois sy village touristique no anaovana izany hetsika rehetra izany mandritra telo andro ireo. Fanampanazavana iarana amindrina tsara ny kasambolamana. Tournée Star Janga 2021 ny vita amin'ny 20 sy 20 ary 20 aogositra ho avy izao any Mahajanga. Iza roa miavaka tsara izany dia eny amin'ny Grand Pavois anomboka amin'ny 10 ora ka hatramin'ny 3 ora tolakandro ary eny amin'ny village touristique amin'ny 4 ora tolakandro ka hatramin'ny 1 ora alina. Mpanakanto kalaza telo no anafana amin'ny fotoana isan-kariva. Jojob ny vita amin'ny 20 aogositra, Wendy Catalina ny 20 aogositra ary Samuel ny alahady 20 aogositra. Amarina fotoana isan-kalina ny fanafahan-tsehatra sy dia iarahana amina DJ. Ankoatr'ireo dia isy ireo fananana maro samihafa. Eo afatrany star mpikarakara ny toerana ary nasina fepetra maro sy entitra manoloana ny amaroan'ireo mpiala sasatra tonga amin'ny Mahajanga sy mbola fisindreo fepetra sakany ara-pahasalamana ho any ady amin'ny valinaretina Covid. Ny raha eo amin'ny toerana ampiasain'ny star moa zany dia ho fehezana tsara amin'ny alalana barrière métallique sy fiara-miasa amin'ny mpitandro filaminana sécurité civile zany hoe misy toerana izay efa voafehy fidirana tokana dia amin'ny fidirana tokana io misy ny dispositif ahafahana hoe mameny olona miditra ao zany hoe voafehny toerana dia tsy mampiditra olona intsony ireo mpitandro filaminana sécurité izay apetraka eo amin'ny fidirana eo. Zany hoe voafehny zany dia tsy mampiditra fa vao misy mivoaka dia afaka mampiditra kosa. Ny olona izay tonga ka efa feno dia tenenina tsy moramora zareo tsy afaka mampiditra intsony zay fa feno toerana moa zany amin'io. Ny vita amin'ny 20 sy 20 ary 20 aogositra ho avy izao no fotoana ho antsika rehetra any Mahajanga izay mbola ho avy any. Tournée Star Janga 2021 izay entina maranana fotoam-pialan-tsasatra. Ary farany fanadadiana doka varotra andro sisa no isaina dia ifarany fandrotsahana ireo finosana bolo audio amin'ny tombola bolo audio collector miaraka amin'ny JB
amin'ny 20 aogostra zany hoe rahampitso no farafandrotsahana izany amin'ireo toerana voatokana misy izany zany amin'ny faritany n'Antananarivo, Mahajanga, Antsirabe sy Toamasina no afaka mandray anjara amin'izy ity. Ny 9 septambra kosa no naovana fisariana. Tombola Bolo Duo Collector. Nanomboka tamin'ny 20 jolainy fandrotsahana ny valopy ahitana fonosana Bolo Duo 10 ao anatin'ny lalao Tombola Bolo Duo Collector, lalao miaraka amin'ny JB. Mifahana ny 20 aogostra izao ny fahafahana mandray anjara amin'izany ho Antananarivo, Mahajanga, Antsirabe sy Toamasina. Toerana efatra no ahitana ny urina androtsahana ny valopy eny amin'ny épicerie, tranombarotra Aigle d'Or amin'ireo faritra voakasika, eny amin'ny toby JB Amboditsiry, Tanjombato ary Tsaralalàna, na ihany koa ao amin'ny Super Musique Analakely. Ny sabotsy 4 septambra amin'ny 7 no ataony fisariana ary mivantana amin'ny fahitalafi-panjakana. Hozaraina isaky ny faritra ny loka, Lelavola Iretapitrisa ariary ny loka voalohany, Bondachary Hetsy ariary ny loka faharoa, Irahetsy ariary ny loka fahatelo ary Dimialina ariary ny loka fahaefatra. Ampiasana anjifana entana ao amin'ny Aigle d'Or ireo Bondachat telo farany ireo. Yanoko, diodenzon Bolo Duo anao. Les biscuits Fine Chocolat tsy manam-paharoa. Melony tenisa arahana toy ny mahazatra dia andehantsika araka ijery sy hamantatra indray vinavina ny toetriny andro ho andro rampitso. Météo. Izary roa miavaka tsara ny vinavina ny toetriny andro rampitso manerana ny nosy, ny ilany atsinanana sy ny afovoantany somary malaka sy angatsika ary ny ilany drefana kosa ibalika masoandro sy mafana. Ho antapany avaratry ny nosy zao ny fahatry sava dia somary angatsika satria tsisy ny masoandro fa oraona trano no voalaza iserika mihitsy ary zany ny takariva ary ny fahatry diana kosa ifandimina sy masoandro izay somary anerika ihany koa ny takariva. Ho an'ny faritany Mahajanga ibalika be masoandro amin'ny faritry Boeny sy Sofia ary Betsiboka. Ifandimy kosa nanao sy masoandro amin'ny faritry Melaky. Ho any amin'ny faritany Toamasina somary takona ny masoandro amin'ny faritry Atsinanana sy Aloatra Mangoro. Analanjorofo moa dia voalaza fa tsisy mihitsy masoandro iposaka rahampitso fa rahona matevina arahana eriky zany andidina ny 40 degré Celsius maripana ambany indrindra any amin'ny faritra Aloatra Mangoro. Ho any eto amin'ny faritany n'Antananarivo ifandimy rahona sy masoandro amin'ny faritra efatra Analamanga, Vakinankaratra, Bongolava ary Itasy. Idina hatramin'ny 10 degré Celsius maripana ambany indrindra amin'ny Vakinankaratra, 12 ho any Itasy, 13 Analamanga ary 12 degré Celsius amin'ny faritry Bongolava. Ho an'ny faritany ny Fianarantsoa ibalika masoandro amin'ny faritry Amoromany sy Matsiatra Ambony ary Orombe. Ifandimy masoandro amin'ny faritry Vatovavy Vitovonany sy Atsimo Atsinanana izay iserika ny takariva any amin'ny faritry Vatovavy Vitovonany. Ary ny farany faritany Toliary ibalika masoandro amin'ny faritry Menabe sy Atsimo Andrefana ary Androy sy Anosy. Na izany angatsitsika ny maraina sy ny takariva any amin'ny faritra Anosy 10 degré Celsius ny voalaza sy ny faritra Androy sy 10 degré Celsius ary amin'ny faritra Atsimo Andrefana idina hatramin'ny 20 degré Celsius maripana ambany indrindra. Ankasitrana feno ny fiarahanao taminay tato anatin'ny JT tamin'ny androany sy tamin'ity herinandro ity fa amin'ny fotoana itsika amin'ny herinandro avy eo anomboka ny alatsinainy amin'ny fitora sasany isaky ny takariva eto amin'ny Jomena metraka amin'ny Vilomaro tompoko lasy tompoko vavy. Les dernières actualités avec le JT et la carte Visa Mvoul. La carte Visa Mvoul, une carte internationale, sans engagement, sans compte bancaire. Le monde entier accepte Mvoul. Ushuaïa, nouveau déodorant compressé, vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Bijouterie Santia, mi-vite vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Paperline, le choix de votre succès. Oro. Une fraîcheur instantanée. Idéal pour la maison et tous les espaces. Au cœur de ce gingembre bio se trouve une source de vitalité pour vos cheveux ternes. Shampoing ultra doux gingembre nanulchanoto ni le JT. La vache qui rit nanulchanoto ni le JT. La vache qui rit, parce que c'est meilleur de rire.